Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny lesona ho an'ny lehibe amin'ity anio ity. Fifaliana ho anay hatrany ny miaraka amintsika ary mirary ny soa indrindra e, mba haharitra hatramin'ny farany anie isika. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fianarana ny tenin'Andriamanitra anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitray Tompo tia anay tsara indrindra ô, velom-pisaorana Anao izahay satria zanakao tokoa ary zanakao malalanao. Miahy anay amin'ny fomba rehetra Ianao ary itokianay tokoa satria Andriamanitra tsy mba mandainga. Mangataka Aminao mba hampitomboanao mandrakariva ny finoana izay ao anatinay ka tsy mba hisalasala izahay fa na manao ahoana ny lalana izay diavinay dia inoanay fa hivoaka mpandresy miaraka Aminao. Mitenena Tompo ô fa vonon-kiheno Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe famitahana ny lalan-dratsy. Ny Salamo faha 141 no fakafakantsika. Misy vavaka izay ataon'ny mpanao salamo ao. Vavaka fiarovana amin'ny fakam-panahy avy ao anatiny sy ivelany. Tsy vitan'ny hoe tadidomin-doza ny teti-dratsin'ny ratsy fanahy isika fa alaim-panahy hanao tahaka ny ratsy fanahy ihany koa. Ny fahalemena voalohany dia ny fivezan-tena amin'ny teny. Ary ny mpanao salamo dia mivavaka amin'i Jehovah mba hiambina ny varavaran'ny molony. Io sary io dia miresaka momba ny fiambenana ny vavahadin'ny tanàna izay niaro amin'ny ilay tanàna tamin'ny andron'ny Baiboly. Ny fakam-panahy dia ny hoe hanaiky ny torohevitry ny marina ve ny zanak'Andriamanitra na ho voataonan'ny hanim-piainan'ny ratsy fanahy? Asehon'ny mpanao salamo ho toy ny loza mitatao voalohany ny fony satria eo no nitsangan'ny ady. Ny vavaka tsy an-kijanona izay feno fahatokiana sy fifikirana tanteraka amin'Andriamanitra ihany no afaka mamonjy ny zanak'Andriamanitra amin'ny fakam-panahy. Asaiko ianao maka ny salamo, salamo a, salamo voalohany sy ny salamo faha 141, izay ahitana ny fanehoana ny toetran'ny fakam-panahy ao anatin'ny hafetsena. Aseho ao anatin'izany fa miandalana ny fakam-panahy, voalohany dia mirona ho amin'ny ratsy ny fo, faharoa manao asa ratsy izy io, Fahatelo, mihinana ny hanim-piainan'ny ratsy fanahy ny fo, izany hoe manaiky ny fanaony ho zavatra mahafinaritra. Dia toy izany koa, ny fakam-panahy dia tonga mba hanakana ny zanak'Andriamanitra tsy handeha amin'ny lalan'i Jehovah, amin'ny fitarihana azy hiara-mandeha amin'ny ratsy fanahy, hijoro eo amin'ny lalan'ny mpanota, ary farany, hiara-mipetraka amin'ny mpaniratsira. Mpanota, ratsy fanahy, mpaniratsira, ireo rehetra ireo dia tsy tokony hitovy amin'izy ireo isika, na isi na ivelany io na anatiny. Ireo salamo ireo ihany koa dia manoritsoritra ny toe-panahy ny fakam-panahy izay mandroso sy mahasarika ary ao anatin'ny hafetsena tanteraka izay manasongadina ny zava-misy fa ny fiankinandoha tanteraka amin'ny Tompo ihany no azahoana antoka ny fandresen'ny olona anankiray. Izy ireo dia manantitrantitra ny maha zava-dehibe ny tena ny tena izy lazain'ny olona anankiray ary ao anaty tokony ho henoiny ao anatin'ny fakam-panahy. Tokony hampianatra ny olona hitady fahendrena amin'Andriamanitra ny fiafaran'ny ratsy fanahy sy ny marina. Na inona aza ao amin'ireo salamo roa ireo, na eo aza izany rehetra izany, ny mbola mitoetra amin'ny ho avy, ny fanamarinana farany dia ny Zanak'Andriamanitra. Midika izany fa voaantso atokan'Andriamanitra amim-paharetana sy hiandry Azy ny mpino. Dia aoka hanana fomba fijery tahaka ny mpanao salamo isika, hanana fiarovana indrindra manomboka ao amin'ny avoakan'ny teny ataontsika, any amin'ny fihetsiky ny fo, ary any ihany koa ny ataon'ny ny ataontsika manoloana an'izany. Aoka ho voninahitr' Andriamanitra irery ihany ny zava-drehetra, dia tsarovy fa zanak' Andriamanitra ianao ary zanaky ny Mpandresy ihany koa. Amen. Rainay malala tsara indrindra ô, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'ny fitiavanao lehibe sady mahagaga. Misaotra Tompo ô izay manome torohevitra anay ihany koa ahafahanay mijoro mandrakariva manoloana ny fakam-panahy. Dia mangataka aminao izahay mba handrotsahanao ny Fanahinao Masina ka mba hahazo hery avy aminao entinay miady manoloana an'ireny fakam-panahy ireny. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.